Miarahaba antsika rehetra. Finaritra aby Ragnandria. Akory aby isika. Oui, c'est encore moi. Oui, mbola za ihany ity. Fantatro fa misy sorena ao an. Hoe mbola le ty ihany ve? Oui, mbola za ihany ity ary tsisy miala eo. Misy teny nataoko izay hoe politique d'usure ity politique ity. Il faut avoir les nerfs solides. Donc manasa anareo tsy mankafy ahy, soyez solide. Ary acte de résistance ny ahy. Afaka miteny daholo nareo hoe voakarama sy ny sisa. Tadidio tsara fa ny olona voakarama, rehefa lany ilay karamany dia mijanona izy. Tadidinareo izay? Donc izay no ahafaharahanareo manamarina azy. Fa ny ahy acte de résistance ka miala tsiny aho fa tsy hangina aho. Tahaka ny mpitily eny ambonin'ny manda, je ne me tairai pas rehefa misy zavatra ambara. Donc prenez place, misotroa dite kely an, dia mitadiava coach rehefa avy eo rehefa marary ny andoha mila coaching kely fa misamboaravoara ny aty fanahy. Eny ary, izay ny introduction fanokavam-bavony pour vous dire hoe on y va. Teboka telo no resahantsika amin'ity live spécial ity, ho ezahako fohy ihany satria atoandro ny andro dia miasa nareo. Voalohany dia hoy aho hoe le teknika ny pompier parole contre parole. Ny teboka faharoa dia hiresakitsika ny amin'ny démission an'ny ceni. Ary fahatelo dia hafatra mafonja ilay atao hoe l'ironie du sort. Voilà. Le côté pastoral, la cerise sur le gâteau. Technique ny pompier, parole contre parole. Ireny ny zavatra nitranga dia mazava be fa tsy maintsy misy ny atao hoe contre-attaque sy ny fanehoan-kevitra ary ça n'a pas raté. Ça n'a pas raté, miakatra daholo ny sous-lieutenant rehetrarehetra, ny mpanao, inona moa filazantsika amin'izy ireny, mpanao service après-vente sy ny mi-assurer ny communication. De bonne guerre, c'est normal. Dia inona le technique an'ny pompier, parole contre parole, dia embrouiller-na ny opinion publique miainga avy amin'ny dénigrement an'ilay comportement an'ilay olona tamin'ny lasa. Tsy ilay zavatra lazaina fa ilay olona miteny no havily any sain'ny olona. Forcément, ny olona miteny dia olombelona, tout le monde a son passé, tout le monde traine des casseroles. Donc zany an, fantatr'ireo olona ireo tsara fa tsika Malagasy dia manana an'ilay toe-tsaina hoe, miala tsiny aho, misy an'ilay atao hoe inona ny filaza azy, anthropologie tatsinanana, miala tsiny aho somary mampianatra kely. Ny anthropologie tatsinanana, itsika afrikana, aziatika ary arabo manana an'io toe-tsaina io hoe c'est le messager qui est le message et non le message. Averiko, c'est le messager qui est le message et non le message. Izany hoe ilay mpitondra teny no hafatra fa tsy ilay hafatra no hafatra. Inné ao anatintsika Malagasy io, amin'ny maha-tatsinanana antsika ary ao anatin'ny maha izy azy antsika ka Teknika io amin'ny resaka famonoana afo, hoe avily any ny attention-n'ny olona dia tsy henoina intsony le contenu. Teknika io. Ary teknika amin'ny pompier koa. Hitanareo ny pompier ho an'izay rehefa tonga le période-n'ny canicule aty Europe dia hitanareo may tapoka ny tanety. Dia rehefa may ny tanety tsy voafehy ny afo. Alefa ny Canadair tsy maty satria mihanaka be ny afo. Alefa ny pompier tsy mety maty. Dia inona teknikan'ny pompier an? Nahita maso mihitsy aho tamina reportage an, zareo mihitsy no manisy afo. Mi-encercler an'ilay afo, dia iny afo iny an, afo ohatra misy karazana ohatra paozina gaz kely zay mihitsy an, dia dorana, gaga be aho hoe maninona no dorana le inona filaza azy, ary amin'ny sisiny ary dia dorana zany. Dia amin'izay zany an, dévier-na ilay afo mba tsy hahazo an'ilay ala be fa mety hoe havily. Teknika, tena teknika ny pompier io an, jereo kely amin'ny reportage. Izany hoe asiana afo hafa mi-encercler an'ilay afo be an, dia amin'izay ilay afo an maîtriser. Dia rehefa maîtriser-na ilay afo an, izay vao alefa ny Canadair, izay vao alefa ny pompier an, dia maty ho azy ilay afo. Fa raha tonga dia izy iny tonga dia dodafanao rano, tsy maty ilay afo. Fa teknikan'ny pompier io. Izay lazaiko hoe parole contre parole. Izay ilay izy an. Dia ao anatin'ilay izy dia ampiasaina ny resaka statut social an'ilay olona. Hoe ianao ilay miteny par rapport anà mba iza ianao. Izay izany ilay hoe fiabilité an'ilay izy hoe ianao mamo lava, ianao izao, dia noho izany an tsy mitombina ny zavatra teneninao. C'est ça. Donc za zany a mampianatra ihany koa sady manao lanceur d'alerte ve zany, fa za manana côté pédagogique en tant que théologien. C'est ce qui fait notre différence, hein. On est tous dans la politique, mais je suis théologien et j'ai fait de l'anthropologie. Donc je connais le game. Zay ny amin'iny. Donc zany a, aza taitra tsika vahoaka fa fomba fiady zany de bonne guerre, fa ianareo no mila mahay mijery tsara. Ty zany a, ny message tompoko a dia tsy miankina amin'ilay mpitondra hafatra, fa ny message dia message. Raha ny zavatra lazain'ny olona anankiray, na dia mamo lava ary izy, na dia mpifoka rongony izy, ka marina ny zavatra lazainy, dia marina iny. Peu importe la personne qui le dit. Teny Martin Luther, miala tsiny fa tsy hoe hitory tena eto, tamin'ny fanoherana ny tamin'ny Moyen Âge ny catholicisme, dia zao ny tenin'i Martin Luther hoe na dia jiolahy aza no mizara ny sakramenta dia sakramenta foana iny, fa tsy miankina amin'ilay mpizara ny maha sakramenta an'io fa miankina amin'ilay tenin'Andriamanitra hizarana an'ilay sakramenta. Sakramenta ary izany! Maika moa information izay tsisy dikany. Maika ilay information tsisy dikany. Donc ry vahoaka malagasy, il est temps que vous soyez adulte. Aza ataon'ny olona ho zazakely intsony. Mahaiza tsara manavaka an'ilay izy. Rehefa marina ny tenin'ny olona anankiray na pertinent ny tenin'ny olona anankiray dia ilay pertinence fa tsy ilay olona mitondra ny hafatra no jerena. Ary possible koa ny olona anankiray, il est bien en costard, il est riche, il est célèbre, il est beau, il est tout ce que vous voulez, mais il est vide et il est creux. Dia nefany an, tian'ny olona ny mandroandroatra ka ohatran'ny coca cola, hitanareo coca cola rehefa arotsaka dia mandroandroatra, fa rehefa afaka iray minitra dia ohatr'izay ery amin'ny faravodim-bera ery. Izany ny ankamaroan'izy ireny, coca cola mandroandroatra fa tsy misy contenu. Vita ny amin'iny. Tsy idirantsika intsony izany ny tohiny fa mazava angamba izay zavatra izay. Démission. Ny démission ny CENI no asiako resaka. Tadidinareo nanao statut aho teto hoe démission en coulisses. Quel type de démission? Tadidinareo iny? Dia nikorapaka daholo nareo hoe iza izany, be dia be ny nieritreritra hoe président Mickaël, za tsy namaly mihitsy fa navelako ny ahy moa mi-lancer bouteille à la mer dia avelako ny événement no manamarina azy. Hatreto ny événement izay ni-lancer-ntsika dia mitombina daholo. Tsika zany a, ce sont pas les paroles qui valent mais c'est les actes. Donc on laisse passer la on laisse couler la rivière dia on regarde le résultat. Io le izy, vao tonga ilay démission n'ilay olona dia efa au courant aho, dia nilazako iny. Et c'est pas fini, henoy tsara, ho avy koa ny démission ny membre ny HCC. Teneniko izay, ho avy koa ny démission ny HCC, tonga dia lazaiko mialoha. Fa izao, eto amin'izay tsika, il faut être subtil en politique fa tsy manao lecture na premier degré. Faly isika fa hoe bravo, zay mihitsy ny ilana fa rava ny CENI. Satria na za zao dia anisan'ny niantsoantso an'izany. Tao amin'ny teto amin'ny pejy vao nanomboka ny tolona hoe ravao ny CENI, ravao ny HCC, ravao ny Assemblée nationale. Oh, tandremo manao tari-drano an-kilahila. Assemblée nationale koa zay tena arovany sy teny mafy dia mafy, parce que c'est là le fief, le bataillon, le guerre, le nerf de la guerre. Fa izao, aza faly fotsiny tsika fa hoe rava, tsy hoe rava moa zany fa ny démissionne. Fa jereo nareo kely ty détail ty: ny président CENI tsy ny démissionne, monsieur Thierry izy iny. Ary tadidinareo ny contexte nidirany monsieur Thierry tao, efa tao no miala taloha, misy histoire de naverina. Iza namerina azy? Ianareo mamaly azy, iza namerina monsieur Thierry ao? Dia faharoa manarakaraka an'izany fa maninona i tsy izy rehetra ny démissionne fa monsieur Thierry nijanona? Comme par hasard, mais il y a jamais de hasard en politique. De izy manazava rehefa avy eo, tanareo, il prend les devants, il explique les choses. Mbola iverenatsika iny izy, tsy ny CENI rehetra ny démissionne fa ireo teo aloha zany no zany razantsika azy. De ty zany lay arrivage voaingana ity monsieur Thierry. Donc inona ny interprétation zany? Inona ny logique plutôt fa tsy interprétation? Ny fantaniko de zao hoe tsy ny fandravana no zava-dehibe, fa inona ny antony andravana azy am'izao fotoana zao? Pourquoi tsy ny ravana tamy vo nanomboka nytaky an'iny ny Gen Z sy ny vahoaka? Pourquoi le timing du calendrier? Pourquoi maintenant? Io ny ilana valina, fa tsy hoe horavana ve ny CENI sa tsy any problème. Za anisany makasitraka ny fandravana ny CENI, fa tsy rava ny CENI fa nosoloana. Aloha tsika tsy hifamitaka, on ne joue pas avec les mots. Nosoloana ny membre ny CENI fa tsy noravana ny CENI. Zany rava zany soloana rafitra vaovao. Donc ty zany ny tota ihany no avadibadika fa tsy vaovao zany io an. On nous fait croire hoe ny ain'ny fitarainanareo zay hoe ravana ny CENI. Tsy rava ny CENI fa soloana. Pourquoi maintenant? Zay le fantany mipetraka. De ny fantany mipetraka, miala nametra-pialana de plein gré ve reo olona reo? Fantany mipetraka, antsitrapo, mialatsiny amy teny vahiny, sa nasaina ny ala? Andraso fa raha tsy diso aho, voaingana nisy ka mitovitovy amin'io to amin'ny HCC, ilay membre ny HCC anankiroa izay nisy mikimaky be dia nalaina maramila tany an-trano, noentina tany amin'ny lapam-panjakana, dia avy eo nanao fanambarana dia hoe efa nilamina iny. Oui, efa nilamina après discussion et négociation, fa tena miala amina hipony ve sa nasaina niala? Hainareo ny dikan'ilay nasaina niala? Fanontaniana anankiray zay. Manaraka an'izay dia zao, ny fanolona an'ireo membre ny CENI ireo ahoana ny fomba anaovarao azy? Ho ravanareo koa ny HCC, efa fantatro fa ho avy ny démission ny HCC, efa mandeha any amin'ny couloir any. Lazaiko mialoha eto zay, efa mandeha any amin'ny couloir any miaraka tamin'io CENI io, fa mody alefa tsikelikely izy. Tanareo ohatra ny le atao piqûre, de il faut pas lancer d'un seul coup sao de marary be na rakatry ny olona, de alefa tsikelikely. Dia surfena amin'ny alalany ampitenenina ny Gen Z sy ny Gen XY hoe miala ny CENI, miala ny Gen Z, de hoe tena mamaly ny fitaraina avao. Tanareo le fahaizan'zareo ny surfer an'le opinion publique, fa hafa ny hevitra ambadika fa araraotina le fangatahana populaire. Le fangatahana populaire zany tena misy, fa ny fangatahana populaire tsy io le tiany zareo atao io, fa fanolona tarehin'olona fotsiny. Fa zahay raha nangataka ny fandravana ny CENI sy ny fandravana ny HCC sy ny fandravana ny Haute Cour de justice sy ny fandravana ny Assemblée nationale, dia soloana rafitra hafa fa tsy iny intsony no soloana olona. Ary ny fomba fanendrena ny olona ao dia misy ny atao hoe indépendance totale, tsy misy fanendren'ny filohan'ny République. Tsy misy fanendren'ny exécutif mba hisian'ny atao hoe indépendance. Fa raha mbola ny PRRM no manendry ny olona eo dia i Kotozafy ihany no Alexis. Mazava? Kotozafy ihany no Alexis. Ny pratikan'i Rajojo ihany no pratikan'i Ramika. Même procédure. Fa manome fahafaham-po fotsiny ny olona hoe io fa tena noravana ny Ceni fa za no manendry azy. Ahoana moa no ananako fahatokisana hoe ianao sady juge et partie ary fantatra fa hilatsaka amin'ny fifidianana manaraka ianao? Raha ohatra indray mantsy ka tsy hilatsaka ianao, mety mbola misy bénéfice du doute. Fa ianao no mametraka ny rafitra rehetrarehetra pour préparer l'élection. Donc pour moi, c'est pas une indépendance. C'est juste une substitution. Tsy fandravana io. Ray izay. Faharoa manaraka an'izay, idirantsika amin'izay ny lalàna. Raha tsy diso aho, Madagasikara hono ta firenena tan-dalàna, hono an. Ndao ary hojerentsika ny lalàna tamin'ny resaka démission amin'ny andrim-panjakana. Henoy tsara ary ity fanazavan'ny ny amin'ny zavatra ity. Une démission considérée comme une vacance de poste. Lasa kely aloha, azafady an, mbola mandeha aty aloha mihitsy. Azafady fa sady mijery ny taratasiko eto aho. Fonana indrindra. Ity moa live spontané fa tsy live nomanina dia tsy maintsy mbola mijery kely ny document-ko aho. Les démissions. Niteny ingahy filohan'ny Ceni vao ny filohan'ny Ceni izy iny monsieur Thierry hoe misy constatation na vacance de poste. Monsieur le président Ceni a. Constatation na vacance de poste sa démission? Zavatra roa samy hafa ireo. Averiko, constatation de vacance de poste sy démission zavatra roa samy hafa eo araka ny lalàna. Satria ny vacance de poste dia ohatran'ny nataon'i Rajoelina iny an, lasa izy nitsoaka dia vacant le poste dia oui vacance de poste iny. Satria izy tsy nety nanao démission. Ny nandrasantsika dia nanao démission, tsy nety nanao démission izy noho ny antony maro samihafa dia vacance le poste. Fa eto tsy vacance de poste fa démission. C'est pas un détail, c'est quelque chose d'important. Enao anefa miteny amin'ny conférence de presse hoe vacance de poste. Ho anay vahoaka tsy mandady harona dia mitovy ihany izany fa ho an'ny olona mpahay lalàna tsy mitovy izany e! Ary tsika firenena tan-dalàna raha tsy diso aho sa jungle? Zao ary. Raha ohatra ka vacance de poste zany dia inona no dikan'izay? Interim zany no manaraka. Zay no tokony logique. Na statut intérimaire. Ny procédure de constatation de vacance de poste na député io na sénateur io an, à Madagascar, ao Madagascar dia déclenché par la saisine du président de l'institution concernée. Assemblée nationale ohatra raha ohatra ka misy député, Sénat ohatra raha ohatra ka misy sénateur dia ohatr'izay daholo. La destitution, la décision pardon, constatant la vacance et le remplacement est généralement rendue rapidement après réception du dossier publié au journal officiel et sur le site de la HCC. Procédure, saisine formelle par le président de l'institution après décès, démission ou empêchement. Procédure, tsika tsy manao tora-po eto a. Saisine formelle par le président de l'institution après décès, Démission, empêchement. Ahoana ny recevabilité an'ilay démission? Satria il suffit pas hoe démissionne le olona de hoe ok, fa recevable ve sa tsia? Ao ve ny recevabilité de hoe une fois le dossier reçu au greffe de la HCC, la cour examine la régularité de la vacance, exemple dossier du remplaçant. Efa misy remplaçant nga ao? Mety fa misy ihany, fa modimody apetraka kely ao banc de remplaçant eo a. Averiko: une fois le dossier reçu au greffe de la HCC, la cour examine la régularité de la vacance, exemple dossier du remplaçant. Délai, misy délai koa le izy, fa tsy hoe tonga de zay tiako io a, satria za mitondra de zay tiako ihany io. Azafady raha mandria tany tan-dalàna hono Madagasikara, fa tsy mahadagogo. Les arrêts de la HCC sont publiés relativement vite après la survenance de la vacance, après quelques mois après, souvent dès la réception des documents nécessaires. Pour les cas spécifiques, cas maningana, la HCC agit rapidement pour rassurer la continuité des institutions parlementaires. Zao nefa ny zavatra misy amy 8 ora maraina ny démission manaraka vaovao daoly a, amy 12 ora dia efa nivoaka ny hoe vacance de poste. Zero tsara le irrégularité dans la procédure. Inona ny mamaika? Ça cache quoi? Ça sent le soufre, ça sent la ruse à plein nez. Une démission considérée comme une vacance de poste instantanée ou quelques heures, elle nécessite le respect d'un préavis. Averiko: une démission considérée comme une vacance de poste instantanée ou quelques heures nécessite le respect d'un préavis. L'employeur ne peut pas considérer le poste vacant immédiatement, or ty 8 heures de midi, sauf accord pour un départ anticipé ou en cas d'abandon de poste non justifié après mise en demeure. Jereo daholo zany procédure rehetrarehetra zany. Préavis obligatoire, sauf dispensé par l'employeur ou convention collective, dia tsy maintsy manao préavis de démission durant lequel le poste est occupé. Ny absence injustifiée, ny hoe tsy hitanao zavatra, le cas le député nyteneninareo atao amin'ny Assemblée nationale hoe nesorina satria absent. Raha zay zany le cas absence injustifiée zay le atao hoe abandon de poste. Si vous quittez votre poste sans préavis, cela est considéré comme un abandon de poste. L'employeur doit vous mettre en demeure de reprendre le travail. 15 jours de délai, les mises en demeure, avant de considérer le poste vacant. Azala mbola fanjakana ve Madagasikara? Mbola misy lalàna ve Madagasikara? Ou on s'amuse, on joue au Lego? Samy lalao soldat soldat, guinguin ela, guinguin ela. Zany no atao hoe refondation. Heure de recherche d'emploi, La loi ne prévoit pas d'heures payées pour chercher un emploi en cas de démission, contrairement au licenciement. Cependant, certaines conventions collectives le permettent. Il est donc fortement recommandé de négocier la date de départ avec l'employeur pour éviter un litige pour abandon de poste. Voilà. Ho avy indray ny HCC rahampitso an, dia ho hitanareo tsara fa rebelote io. Rebelote. Donc, aleo hazava ny resaka. Je suis pour ny fandravana ny ceni, ny HCC, fa ilay motif no mampiahiahy. Ary faharoa, ilay hanao hampiasana azy rehefa avy eo. Ny takian'ny olona teny an-kianja raha tsy diso aho hoe ravao ny HCC, ravao ny ceni, ravao ny Assemblée nationale ho soloina Assemblée constituante, mbola averinay foana io satria cheval de Troie io Assemblée nationale io, que ça vous plaise ou non. Ho soloina zavatra hafa satria tsika ao anatina refondation. Sa tsy izany ve izy ity ry zareo a? Ao anaty refondation, qui dit refondation, miova sata miova andriana. Miova ny sata aloha fa tsy ny andriana no soloina. Nefa ny andriana no soloina fa ny satan'ny andriana teo ihany no teo. Dia inona ny dikan'izany? Inona ny dikan'izany? Ça sert à rien. Ça cache quelque chose, secret de polichinelle. Vous me comprenez? Manaraka, l'ironie du sort. L'ironie du sort. Calme fotsiny fa aza mikorapaka e. Misotroa dite kely. L'ironie du sort. Tiany l'ironie du sort après an'izay zavatra rehetra rehetra izay. Mamerina kely ny tantara zavatra anankiroa. Mitodika aminareo manam-pahefana aho sy mpitondra amin'izao fotoana izao. Et là c'est le pasteur indray no miteny. Moi j'ai plusieurs casquettes, j'ai plusieurs cordes à mon arc, izay tsy mahafaly ny olona satria na sasany corde iray ihany. Il n'y a pas de nouveau sous le soleil. Il n'y a pas de nouveau sous le soleil, tsy misy zava-baovao ety ambany masoandro. Tadidio izay tenin'ny Soratra Masina izay. Tsy misy zava-baovao ety ambany masoandro. Ka rehefa tsisy zava-baovao ety ambany masoandro dia tokony hahay haka lesona tsika. Tsy vao nareo ny eo amin'ny fitondrana hatramin'ny nahatantara ny tany. Jereo tsara an, ity ilay ironie du sort hakana lesona. Ratsiraka tamin'ny fotoan'androny nampihorohoro izany RESEP izany, izay nahatadidy. Matanjaka izany RESEP izany, vao mandalo fotsiny RESEP mbola boay kely izany izany dia misitrika ianao ohatran'ireny hoe ho faty ireny. Fa raha atao ny lecture tsotra, iza moa no nandavo azy sy nanongotra azy teo dia ny zana-dambo. Ny zana-dambo izay par rapport ny RESEP fa ny zana-dambo anie tsy dia mankaiza e! Par rapport ny formation ny RESEP. Izay ilay ironie du sort. Lesona asehon'Andriamanitra hoe matetika zavatra kely tsisy dikany ilay hoe singam-bolo mandavo ny vositra. Dia nidaboka iny Ratsiraka. Amin'ny resaka hoe force no resahako eto. RESEP zana-dambo no nanala azy teo. Tonga teo fitondrana indray ingahy Ravalomanana, napetraky ny zana-dambo. Izany hoe faction na olona ity izany, capsat no nanala azy teo. Araho tsara. Capsat, une partie. Dia tonga teo amin'ny fitondrana i Rajoelina napetraky ny Capsat, dia iza no nanala azy teo? Capsat. Tsy misy zava-baovao ety ambany masoandro. Tsisy zava-baovao ny ety ambany masoandro. Dia rehefa ny Capsat no nametraka an'i Rajoelina teo, nanala an'i Rajoelina teo dia iza no nahatonga ny Président Michael ny iza moa filazantsika azy? Teo amin'ny fitondrana plus ou moins exactement, ce sont les influenceurs, n'est-ce pas? Anisan'ny contribuer be nanetsika ny soulèvement populaire. Ny Gen Z anatin'izany. Ny Gen Z aza adino fa maha Gen Z azy dia génération numérique. Donc les révolutions numériques no niteraka ilay zavatra. Araho tsara a! Gen Z, révolution numérique, influenceur ary diaspora. Reo no contribuer betsaka nampiova ny zavatra. Araho zany le logique manomboka any am Ratsiraka. Averiko indray sao dia tsy maharaka tsara nareo. Ratsiraka, Rezep dia Zanadambo nanala azy. Zanadambo nametraka an'i Ravalomanana dia Capsat nanala azy. Rehefa avy eo Capsat nametraka an'i Rajoelina dia Capsat nanala azy. Araho tsara. Dia rehefa niakatra Mickaël, marina hoe capsat izy kanefa ny tena marina dia ny génération numérique, diaspora ary ny influenceur no ni-favoriser an'ilay soulèvement dia ni-surfer tamin'iny ny capsat. Ny origine tsy ny capsat fa ni-surfer izy. Dia nareo mamaly ny tohiny. Nareo mamaly ny tohiny. Raha ny diaspora sy ny numérique sy ny influenceur zany no nahatonga an'ilay régime anao an, trois points de suspension de suite. Ajanoko eo iny. Fa omeko indice kely ihany raha ohatra ka misy tsy mahazo. Matoa masiaka dia masiaka ny fitondram-panjakana sasany amin'izao fotoana izao ny amin'io resaka hoe Facebook io hoe zao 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 tokony asiana zao tokony asiana zao Siteny moa dia namody ny teny hoe hatramin'izao mbola andrasana hoe hamoaka lalàna mihitsy hoe hiarovana ny influenceur. Odo ye, iza no mino anao? Lalàna hiarovana ny influenceur nefa ny fantatra tsara fa pour museler, pour museler dia mody hoe hanao lalàna mba hiarovana. Tsy azo fitahana amin'izany izay. Tiako tenenina hoe matoa ry zareo tena capte ohatran'io an, dia fantany tsara hoe iza nahatonga azy teo ary iza no tohiny. Za lazaiko anareo, fantatro fa ataonareo anton-dresaka ao an-dapa ao, je le sais. Nefa anie za sady tsy tanana handrangotra tsy tongotra hanipaka e. Donc ça fait réfléchir. Zay angamba ny tompoko lahy sy tompoko vavy. Samia tahin'Andriamanitra, am-po mieritreritra. Acte de résistance ny an'i Ramanatontsoa Jean Luc, RJL, ary politique d'usure ity an. Sarentsika drodroka. Samia tahin'Andriamanitra.